PDRMC. Atsara lalàny be vehivavy mijoro anatin-dray andro mahavita 50 tour e. Zaza tsy ampy taona de efa manaonao foana, sipa kely tsy voatany fa vatany efa tsena eny atsara lalàna. Zay bandy mangididy de lasa mividy fa le ry misafidy sady betsaka mikila tsy lafo fa 10 000 de mipopy eto amin'ny ville, mandefa sokorila ka araroty araroty mora ny kapoty amreo foza be manao boty mikaroka bobosy. Zay mahita anazy de faly mahita angano sady mifampitifitra eny anelakela-trano, tsy menatra tsony fefa kala manjana amy mampiatra amin'ny filana efa tena fahotany betaveta be ny fiainanao ramado ka mba mieritrereta ihany solavo amin'ny tany. Betaveta be ny fiainanao ramado ka mba mieritrereta ihany solavo amin'ny tany. Zay vaza tsaratsara de mandatsaka dolara dolara, zay vao miakatra eny ambony farafara manala an'le zipo be maramara. Fahafinaretana ho an'ny entana ka iaretana ny mamparatsy an'io de asa tsy madio karaha mety efa dio fa manimba ny valany ny fanapasana ny taovam-pananana de aveo voan'ny sida de tsy afaka mihinana Coca Cola. Mademoiselle Miranda na voa syphilis de aveo samboron'ny polisy de tsy afaka manary polisy. Vetaveta be ny fiainanao ramado ka mba mieritrereta ihany solavo amin'ny tany. Vetaveta be ny fiainanao ramado ka mba mieritrereta ihany solavo amin'ny tany. Vetaveta be ny fiainanao ramado ka mba mieritrereta ihany solavo amin'ny tany. Vetaveta be, vetaveta be, vetaveta be, vetaveta be.